eny ary tonga tsoa eto amin'ny le JT indray sika tonga soko ianao olona dia miarahaba rehetra mijery ny fandarana Dreaming le JT dia miarahaba ny Antilalaina dia ny mahasalavitra moa zany tsy mivadika mihitsy izy androany fa esorina dia jerentsika amin'ny maso tsy miankatra ny actu anareo eo ary ndatsika anaraka ny sary famantarana milony irsona amin'izay tafatafa izy inona ny tena masoka lavitry ny fo ahona moa tsy ahitantsika amin'izao hoe ninona zavatra mitranga aloha dia tsy maintsy resahana aloha ny resaka politika amin'ny vaovaonareo aloha zany a dia samy manaraka an'ireny isika rehetra dia ohatrana moa za zany no atositosika drala akaty ao anatin'ny groupinay ianao koa fa mitsika député zany hoe voantso eny zany misolo tena sotran'izany fa za monta tsy afaka manao hoe solombaboaka dia zao le zavatra mitranga le tatoato e le zava-misy hitanareo misy aloha zany a ny atao hoe fifanandrinana zany e 73 contre 75 ohatrany hoe scorna basket le izy amin'izao fa zavatra antaniko anankiray ho aloha e tsy misy député voambony mihitsy hoe zany ohatra miteny hoe zany sady tsy atsy ny tsy ato ohatra dia le izy kio zavatra tsapa aloha hevitra amin'ny ara-politika ny kisarisary samihafa izay hita ao anatin'le izy dia hita ihany hoe mihetsika eo am-panaovana ny rehetrarehetra ny resaka organisation ny resaka fiona ara-politika ary matolo zany tonga zany ry black volombava dia misy dikany amin'ny andana sy ny ankilany any le zavatra aloha izany ary fa le izy aloha zany mijerentsika masolavitra mivadika koa ve rareo dia hoe reo efa tadiditra kely andao andanana any za aloha personnellement hevitry ny aty moi j'aime pas joaquim Chissano moi j'aime pas za tsy momba ny atsy amin'ny anina akory dia hiteny zany fa za mahita solution hafa mahita hoe aloha mba vehivavy mba tsaratsara ohatran'izany makaleo fotsiny le olona le ça c'est un avis hevitry zany izy raha teo moa zany mbola eo aloha izy e j'aimerais bien hoe mba fanenaminy dia hita hoe le zavatra atao fa ny zavatra ankoatran'izay satria efa manaraka ny indreo tsika rehetra ny ankoatran'izay dia zao e hitanareo ihany fampiasaina amin'izao fotoan'izao ny teny anglisy dia mampiasa zany daholo miainga amin'ny buzz dia manaraka eo ny fake aorinan'ny fake dia misy fako fantatsika tsara zany fa il y a un mois il y a un mois et demi dia ny buzz aloha ny joker sy fausse joker tout ça c'est déjà publié donc on peut en parler oui pire anankiroa zay efa tena malaza mifikitra tsara anankiray dia ny ray mbola fa miainga tonga dia miflash fotsiny dia hita hoe atavelana tsy ny anankiray kosa aloha zany efa mamikitra tsara efa black e dia joker moa le sujet tamin'izay fantatra moa inona ny fond le sujet resaka karatra hoe tsy manaraka joker sy ny sisy bon noho ny avy eo sady mijery ahako zany ohatrany misy divisana amin'le ray indray ahako tamin'le voaingana teo tamin'ny farany herinandro teo indray dia olona anankiray dia teny anankiray dia teny anglisy any après le buzz le fake le joker voici le longe fa tsy mampanina atsika zako manao masolavitra tsy eo tsony fa masoko miteny longe indray malaza tandremo reny longe reny sady longe sy voatronona moa le izy dia azo longe eny eo e dia mifanena tany amin'ny longe dia tany daholo ny sasany moa zany mafamafatokontany dia ny sasany moa zany manao kasikastina dia ny sasany moa zany manao hirahira buzz dia lasa aiza daholo ny faran'izany rehefa avy eo fampitory tsy haiko aloha ny black flash nananahoana ny farany fa samy namana daholo reny rehetra reny dia amin'izao fotoana izao monsieur Andlelaine dia ho tako nyreo zavatra reo satria nahoana satria nisy vaovaona alefanareo teo izay alaza be indray ahoana reny tsika tsy anonona tsika tsy merina ny sary satria manana ny heviny tsirairay amin'ny fahitana ny reny fa avy eo zavaina aminareo le teo efa nanambady ono le ray dia rehefa avy eo ny findra faritra dia nanambady indray
zay le vaovao teo dia rehefa andehanambady indray izy dia nisany bakom-pitsongo-ty zay nanaraka aloha tamin'ny voalohany dia rehefa avy eo dia manao hoe allo tongafa miaraka ny caméra fa zay le izy manko zao raha ohatra tena diniana dia zao hoe nentina ny entana nanaovana varo mandeha nampitomboina tany amin'ny faritra tany toy ny fanao ny mpanao affaire rehetra dia rehefa tonga tany dia nampitomboina le izy satria efa nitombo ray dia noho ny avy eo le izy nisy naka indray grossiste dia nentiny verina tany amin'ilay toerana ray indray a dia zay le kisarisary teo mais quel scandale eo zany tsika tsy mahafantatra indray hoe gauche sa droite sa ahoana indray ny buzny indray aloha fa iny sary iny zany tsy maintsy isy aka tsy maintsy isy resaka fa dia tsy mbola vita en réseau ny état civil atsika dia tonga dia afaka sady misy konga zao ny anaranarana fosika sinisisy fantatara be le teo ny antony fanontaniana voalohany aiza ny entana fanontaniana faharoa nakaiza zareo teo manahirana amin'ireny torana ry bebe efa vonona ny sakafo matapoka ary nefa ny sakafo nanahoana tsy nasisy hoe ny entrée nanahirana no hanina ihany angambany nanatirana sakafo darma nikarakara le izy fa reny le vaovao exceptionnel le vaovao araka le teneniko zay fa dia zay tena hitanareo ihany fa ny tany amin'ny voalohany zany mpihira dia sampihira dia avy eo dia mpanentana sy mpihira sy tokotany dia rehefa avy eo indray fa amin'izao indray dia misy indray ny hitanao ihany koa fa alefan'ny olona amin'ny buzz amin'ny kisarisary zany ohatra ny ataondry do misy rta sy ohatran'izany ny amin'ity le resaka hoe racrise contre an'ity sy ny sisa sy ny ohatran'izany fa ny zava-misy mampatantsika zany le tany gaza teo fa mampalely foana fa rehefa mijerenyreny isika ny zava-mitranga ny gaza ny palestina dia tokony mifankaty be isika tena marina reto tena marina ny any jereo dia rehefa avy eo jerenareo ny zavatra mitranga amin'ny resaka koréana tatsy misy koréana tavaratra dia raha ny tokony ho izy zany rehefa mijereny ireny tsika dia manasa antsika rehetra ho an'izay mbola tsy nahita hijery ny film Black Panther tsy fantatra na efa azo alaina le izy dia jerena na efa azo téléchargena le izy fa itsika firenena afrikana rehetra dia tokony mijery ny Black Panther dia rehefa avy eo moa mbola resaka ihany rehefa avy eo satria ny karazana buzz ihany koa ny spectacle zay dia ny fiarahany ndody lastahiry sy ireo tovovavy rehetra marobe dia onga niny crise mba tsy hanakana resaka spectacle satria vita soma tsara ny spectacle anay nataonay tany Digo sy tany Majunga tsy fantatra Francis mety mbola hitondra fa zako aloha zany dia afapo tanteraka tany Majunga satria dia tena selfie zany be dia be ny sary nalaina zay hitantsika miandalana eo Facebook any zany tsy mitina dia nitoy moa zany dia hianika Coliseum koa ireo mamanity dia efa zay fa ny ankoatran'izay tsy ho adino ny anadanay Eric zay fantatsika fa amin'izao fotoana izao dia isorana be dia be ireo maneho fitiavana le izy koa tsy inona tsy hoe salama dia angataka fanampiana dia ampiana tsy zay loatra le izy fa le izy dia tena fanehoana mihitsy fa ho an'ny maha olombelona dia ilaina ny salama manampy ny tsy salama eo rehetra zay efa nanao okaray tompoko ny olona manao asa soa hialana ny resaka hafa ny Facebook sy ny resaka sisisy manao izy dia raisina mpitiavana zavatra ataony satria fahasalamana koa le izy ka dia eto moa ny tena zany tsy hoe misolo tena koa fa dia misaotra tsika rehetrarehetra amin'ny fanampiana ny namana Erika amin'ny foe hatramin'izao izay eo andalam-pikarakarana mihitsy ny fianakaviana sy ny namana rehetra eny harisiko satria anao ataony resaka hoe ny teny anglisy nalaza moa izy ihany koa ny amantarina talata toy izao dia ny teny anglisy trangam-piarahamonina ray ny seho ny herinandro lasa teo no entina ho antsika indray ianarana teny anglisy teny mandidina ny fametrahana ny cocktail molotov teny amin'ny parvianalakely no indro entin'irina indray malala sy anjarakotonay amintsika ireo teny vitsivitsy ireo. Good afternoon. I'm Mr. Mommy from Canela. Today we're going to talk about some terms that we're going to use in everyday life, you know, concerning some vocabulary in English. But I'm going to give you first the list of the words in Malagasy. Cocktail, moto, af, mred, fask, lamba, lasanti, toerana, sarpady.
Cocktail molotov enina tavoahangy no nirehitra teny amin'ny parviana Analakely tokony ho tamin'ny 2 ora sy 15 minitra maraina teo. Probably it is not really, it cannot be translated exactly in English, but we can think of handmade bomb or probably tear gas grenade. Raha ny fitantaran'ireo mpitandro ny filaminana dia olona roa nitondra moto no nametraka azy teo ambanin'ny lapihazo. The word moto we use in Malagasy, we translated in English either bike or motorcycle. You can choose between bike or motorcycle. Ny afony rehetra no tazan'ireo mpitandro ny filaminana. We can translate it simply by flame. Flame. Pronounce it well, flame. Fangarona fasika. The next one is fascia. We translate it by the word sand. Lamba. It depends. When we talk about lamba we are wearing, it can be translated by clothes. But it can also be translated by fabric. Lasantsy no nampiasain'ireo olon-dratsy tamin'izany. Lasantsy that we use to make our car work, we translate it in English by petrol. Ny amin'ny tsy tokony hiazona ny toerana saripady ary vonina trano ny mpitandro ny filaminana hiaro ireny toerana ireny. That is an area where people cannot get in, and we translate it simply by the term danger zone. Marihana fa efa misokatra ny fanadihadiana hikarohan'ireo Rolana metrika cocktail molotov ny maraina teo. Molotov. Non, molotov. Oui, les que le côté molotov. Femme, misco, ça moa zany lasan'ny tratran'ny cocktail molotov. Zany hoe mirehitra ihany fa d'une autre façon. Fa za tsy naharaka. Efa nisy izany teny amin'ny Nisy an'izany teny amin'ny alahady maraina. Izy tamin'ny voalohany. Mais c'est facile à faire. On prend une moto, on prend raha ny tantara jerentsika ato zany cocktail molotov dia fitaovana iray izay vita tany no mazava ho azy izay andretana nampiasana azy ity tamin'ny voalohany dia niady tany Espagne tamin'ny taona 1970 hatramin'ny taona 1970 izay nampiasain'ireo antsointsika hoe nationaliste na tia tanindrazana zany toandry général Francisco Franco nifandona tamin'ny ireny fiara-mifono vy sovietika ireny mazava ho azy tamin'ny ady lehibe faharoa no nisin'izay ka natao indrindra ananina sy atsarovana an'ilay ministry ny raharaham-bahinin'ny Union soviétique antsoina hoe Vyacheslav Molotov izay isany azo ambara hoe nahita ny tsy nihevitra fa nahita hoe ohatrany ao ty fitaovana namelezana an'ireo sara sovietika ireo. Donc ça tsy fantatry izy namorona le izy. Ireo nationaliste. Fa misy ohatrany lamba ty ivelany dia asiana essence satria raha vao miraraka dia tonga dia mipoaka manapoaka an'ilay ao anatiny zany dia ny zavatra ampiarahana aminy avy eo na frantsika na fasika ka en général zany tu vois une fille allumeuse c'est un cocktail molotov. Ouais. Oui, arehitra ny ety ambony mipoaka dia mirehitra. Bon. Tohizatsika ao anatiny insolite. Hoantsika mpampiasa Facebook moa mazava ho azy dia natsikatra fa herinandro maromaro izay nonomboka namadika ny sary famantarana azy ho an'ny sarina olona be maso ireo mpikirakira izany tambazotra izany. Ho fatarana ao anatin'ity insolite ity ny momba azy sy ny fanamboarana sarina vehivavy be maso sy kely molotra ireo. How's it going, guys? You are probably here because you already follow me on Instagram. Izy no David Alvarez, Dave XP no anarana afantarana rehetra azy ao amin'ny tranokala avy any Costa Rica. Izao lehilahy izao no nanamboatra ireo sarina vehivavy kely mahafatifaty anoloan'ny ankamaroan'ireo vehivavy ny sary famantarana azy ireo any amin'ny tambazotra. Ho an'ny eto amintsika dia tsikaritra teo amin'ny Facebook izay fiovana izay tato anatin'ny herinandro maromaro. Sary vitan'ny Dave tamin'ny solosaina avokoa ireo.
Antaonany maro no efa tafiditra lalina tamin'ny fanamboarana sary Dave. Niainga tamin'ny fanaovana sary natota tamin'ny boky izy. Tamin'izany no efa nametrahany nampiavaka azy satria dia bebe maso kely avokoa ny sariny amin'ireo boky roa efa nivoaka. Taty aoriana izy vao tapa-kevitra hanao sarin'olona malaza. Nanomboka niakatra ny lazany noho izay. I Selena Gomez sy Jenny Ortega no isan'ireo olo malaza nanaovany sary voalohany. Nalefany tao amin'ny Instagram ny vokatra avy eo ka betsaka ireo avetrany deliny. Ilay mpihira Grace von der Waal indray no nataony taorian'izay. Ny trano mpamokatra ny Grace von der Waal mihitsy no niantso an'i Dave rehefa nahita izany ka nangataka lalana ampiasa ireo sary vitan'ireo miaraka amin'ny sarany ifanarahana amin'izany. Okay guys, before I finish this vlog, I want to show Mampiavaka ireto sanganasany ireto dia ny sary manasongadina kokoa ny maso saingy manifinify daholo ny molotra. Hatreto aloha dia tena olona misy fa tsy famoronana nataony Dave akory ireo sarin'olona efa miparitaka ao amin'ny tranokala. Ireny sary ampiasain'ny mpampiasa tambazotra eto amintsika ireny araka izany manana ny tompony ary mamaritra olona iray avokoa. Sary iray isan-kerinandro ihany no vitany no ny abetsahan'ireo olon-tsotra mangataka azy hanao ny sary eo amin'ny Instagram. Mbola vehivavy ihany koa ny tena manavanana azy. Efa nanao sarina lehilahy ihany i Dave saingy vitsy dia vitsy aloha izany hatreto. Ohatrany tsy mila manova photodrofila fa ohatrany tonga dia mety. Ka ilay izy koa ny hitako hoe ohatrana aloha izany zahako manokana tsy de tia l'application rehetrarehetra reny. Oui, que comment es-tu si tu es actrice, mannequin et tout ça. Dia manao an'ireny daholo tsika be dia be loatra les applications. Mais finalement, on en a marre un peu. Hein. Donc il faut rester naturel, comme moi. Dia mba mahafinaritra. Dia eo amin'izay tsika mahita ny zavatra naturel là ihany. Et Adelaine, tu ne trouves pas que mes dents de devant commencent à s'écarter un peu là? Non? Fa zahako le teo le nisy nangididy tato a tirana tsara sikotrorona teo a non mangididy tsatatra hoe misy peut-être allergie fa ina raha mandra la je sais pas ok fa zay fotsiny ny alohan'ny ifaranana angamba alohan'ny dia ataony famarana fa zahako miteny foana hoe zao reto mijery ny zava-misy iran'izao tontolo zao tsika dia on a encore plusieurs raisons de s'arranger. Mais des pays miantony sy zavatra jerena tokony afahantsika mifandaminy fa matoa taitra daholo ny andana sy ny akilany ary politika resaka teneniko eto satria misy efehany ety amiko ny zavatra mitranga rehetra amin'izao fotoana izao dia jereo tsara fa mifampitory jereo any amin'ny fitsarana zany zao dia tsaraina ny artiste mifampitory dia tsaraina ny mpanambady mipady fandroany dia tsaraina misy zavatra be dia be ni tetsy amin'ny RCC efa sola misy ny tao alohan'ny zavatra sisa dia bon si ok qu'est-ce que je peux dire de plus fa dia manasa antsika fa dia metraka ny veloma ary dia teneniko antsika fotsiny ity no phrase teneny olokalo tsotra kely ny kolokolo no mahatsara ny zavatra maniry fa ny kolikoly sisy proof. Mereka manapeo ndray tompoko lasy tompoko vavy ho amin'ny rapitso ny fotoanantsika manaraka amin'ny logité manaratra ny drumine veloma tompoko. Telma, safidy numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Bijouterie Pansou, Manoltra Noni, le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nanolitra anao teo ny le JT. Yoka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel manolotra ho anao ny le JT. Efa azonao jifaina amin'ny endriny 5 centilitatra.
Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Apetrao am Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Hainao lay izy? Yes, Aya. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny Le JT. Araha ohatrany ny Le JT miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial.